Hifampitady amin'izay tsika ozy fa jerena hoe misy tokoa ve zany Andriamanitra ivavahan'i Jesosy mamonjy zany sa tsisy. Inona ary hoa ty biby maro tanana be hafahafa ty fa mbola tsy hitako. Dia nikitihako kely izy a, hay le izy scorpion dia miaraka amin'ny zanany anaky enina. Dia tena tonga dia nangoritsina be aho dia Jesosy ô inona ny ataoko fa za vehivavy. Dia tadidiko le tenin'Andriamanitra hoe anorotoro ny maingoka sy ny menarana. Dia ampitsony iny ihany a, akanjo avy sasana androany dia ahazana le izy a, dia jerena tonga dia efa misy scorpion koa ampitsony iny. Atsasak'adiny mahery namonoana anazy torotoroko tam amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny hazo a, efa potipotika le izy fa mbola mihetsika foana sady maneno nefa to biby tsy tokony haneno le izy. Nisy olona nametraka fanafody ozy tao. Fa io ozy a, andao ozy fa iray lakoro aminà zany le le ramatoa io, andao ozy fa hanafatra olona manam-pahaizana be amin'ny sikidy za ozy de ao ozy fa izy ozy ny asaiko manome fanafody de ozy aho hoe zao ny teneniko aminao a, za no nipetraka voalohany napetraky ny tompon-trano teto amin'ity trano ity fa ianao taty aoriana. Ny zahay hoa manana mpanao fanafody mahery amboniny rehetra rehetra ny Jesosy ivavahako a, aza manisy ninoninona eto ianao a, fa sao dia hifototra aminao le izy hoa fa ny Andriamanitra ivavahako dia mahay, mahery maharesy ny fanafody rehetra rehetra, ao aho roso fa tsy ianao a, dia nametrahako tanana ny vavahady a, ny tranonay a sy ny vavahady misy ny toeram-piasana dia Jesosy ô ito ny idirako sy ivoahako a, satria araka ny teninao manao hoe ho tahiana ianao raha ho miditra, ho tahiana ianao raha mivoaka, resy amin'ny anaran'i Jesosy izany fanafody izany, dia tsy nisy intsony iny, dia rehefa taty aoriana indray a, tena misesisesy tanatin'ny iray volana izany ady mafiko izany. Nandresy Jesosy a, mandresy tokoa izay manana an'i Jesosy.